Ny faharoa araka ny efa natsidika teo dia hijery ireo zanam-pandaharana no manana ho an'ity alarobia ity. Anisan'izany ny portrait. Lexi. Amin'ny androany dia Tom izay mpanao dreadlocks na ireny talondraza ireny no izara amintsika ny momba azy atao anatin'ny portrait ny oal 10 taona teo izao no na dreadmaker azy tsy tonga ho azy anefa izy io andro tarany andeha rahantsika ny andindin'izay sy ny fanadihadiany eo amin'ny sary ny anja Rakotinorainy. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl beauty. Izy no Tom, rakirak mpandrindra asa na dreadmaker. Raha zavaina tsotsotra dia mpanao dreadlocks izany hoe araikitra ny volo ary rasarasaina maromaro anome tahaka izao. Toy ireny talondraza ireny. Nisy antony manokana ny nahatonga azy alina sy ankafy ity karazana taovolo ity raha ny fitantarany. Voalohany nitomboako tao anaty izy zany nanaovako ny anahy manokana aloha hoe raha mijery ny hoe resaka dreadlocks zany te marina volo naturel zany hoe tsy kitihana fa miraikitra fotsiny eo dia maniry dia tonga dia dread ho azy anifany raha ny qualité ny volo manokana tsotra dia nitady hevitra tamin'izay hoe anaovana le izy hoe iraikitra zany dia nentina tomboko taminahy aloha zany le toy izao ny volony teo aloha no lasa niova dread araka izao hitantsika izao. 17 taona Tom no nanova ny taovolony fa nivany izay efa ela no nitoetra tao aminy fa tamin'ny fotoana io kosa vao naseho ny ampabe-maso araka ity hitantsika amin'ny sary ity. Natongavana amin'izao aloha dia tena faharetana aloha voalohany indrindra fa ny fikarakarana anazy ny tsefatsefany koa mila maharitra be na le izy le maniry ara zany dia mila antiretenevana foana ny tsefatsefany. Misy 70 ireo dreadlocks amin'ny lohany ary tao anatin'ny 10 taona no nalavany azy io ho toy izao. Tena mila fandavan-tena sy fikirizana ary fikarakarana be izy io raha ny fanazavany. Resaka produit misy mivola lany mety efa maromaro ihany fa ny tena marina zany naturel kokoa ny tsara ikarakarana anazy satria le volo amin'ny lafiny iray naturel mihitsy izany na tsy dia hoe tena hoe kitihana be arany fa hoe madio tsara sy voakarakara tsara dia efa maniry ohatra ny volo rehetrarehetra ihany na naturel le olo ireny ary tsy maintsy mila karakarana foana dia ohatra amin'izany. Manasa aloha iny dia mila fikirizana be satria raha ohatra zao raina manasa anazy dia tena riva izy vao maina. Dia ny produit indray iny resaka naturel foana ny anahako no fampiasako ohatra ny mampiasa vahona ako mampiasa menaka coco ako ohatr'izany fa somary matitetika dia mivoaka araka le tokony ho izy zany le izy. Nanahoana Tom nandraisan'ny tao an-trano sy ny fiarahamonina izay fiovana be teo aminao izay tamin'ny fotoan'androny? Le izy moa zany tao alohany mbola tsy na dreadlocks anahako arany dia efa hitahita taratra teny foana hoe tao anatiko le kolontsaina fa
zareo zany efa mahita an'le hoe ohatr'izao foana ny fiainana isan'andro fa efa navokako tetỳ ivelany izy dia somary hoe taitra kely ihany hoe ahoana volo lasa raikitra tampoka fa rehefa tena mandeha ilay izy hitany hoe tena tiako dia mikendry zareo any taty afara zany. Fito amby 20 taona izao i Tom ary mivelona tanteraka amin'ny fanaovana dreadlocks. Efa maro tsy tambo isaina ireo olona noraisiny, isan'ireny ireo artista kalaza amin'izao fotoana toa ny Ariana Joy, Davis sy ny maro hafa. Zahako le efa nanao ny voloko zany dia rehefa nahita hoe tian'ny olona le izy dia nanomboka nanao olona ako dia tsy maintsy professionnel ao anatin'ilay izy satria raha no volon'olona ianao nefa tsy mety tsy ety aminazy ilay izy dia taty aoriana moa zany isy hoe fiara-miasa tamin'ny namana izay Malibu Dread dia izy zany nanomboka nanapita traikefa tao anatin'ilay izy dia moa zany mahita fikafika eny tsefatsefany eny ihany dia faran'ilay izy tonga amin'izao sehatra izao. Araiky nefa nambarany dia niezaky nampiaina teny izy tany am-boalohany ary nitady izay fomba rehetra hanatsarana ny fanaovana dreadlocks. Tsy niona teo fotsiny nefa i Tom fa mbola nianatra sy niofana tamin'ny Malibu Dread, mpanao dread fanta-daza any Frantsa any. Dia tena mila teknika sy fahaizana manokana tokoa ity asana dreadmaker ity fa tsy ataotao fahatany, mila faharetana ihany koa adiny eny eo mantsy vao mahavita olona iray izy. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby you should go and love yourself. Sary manao an'ilay izy arakaraka le taovolon'ilay olona ihany. Mety hoe matevana be ny volony, mety hoe lava be, mety koa hoe fohy ny volony fa tiany atao lava dia arakaraka an'le zavatra atao eo ihany zany no mamaritra ny vidin'le manao an'le izy ny tena marina. Tsy voatery mitsobolo foana tokoa matetika rehefa avy mamonjy ireny toerana fikarakarana atao volo sy tarehy ireny fa mety ho lasa dreadlocks ihany koa toa ny feno. Ie, fikarakarana tena sarotra tsy araka amin'ny hoe volo miraikitra dia hoe mora ilay izy, araka ny fieritreretana maro fa sarotra ny fikarakarana an'io dia ny tena hoe entretien ohatr'izao zavatra ataoko izao eo amin'ny indray mandeha na indroa farafahabetsany ao anatin'ny isaka ny 3 volana eo fa ny manasa indray ohatra ny olona manasa vola rehetrarehetra isak'izay matsiaro ny 3 ny 4 isan-kerinandro. Isan'ny fanirian'ny Tom aoriana kely ao ny izara sy ampitany kely mba hainy manodidina izay fanaovana dreadlocks izay ho an'ireo izay maniry ny ahay izany. Izay no tsara fantatra momba ny Tom Street Rebel izay izy dreadmaker izany hoe mpanamboatra n'ireny dreadlocks ireny. Izy ny ho ianao indray ary isika. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Fanovizana oabolana izay indray no ianao aroso amintsika amin'ity alina ity ndao jerena viatrany ary ny makasika izay. Fotsy volo tsy mahay mikabary ka tena za tena ohatrany tsy moa fotsy volo tsy mahay mikabary tena tsy haiko tena tsy mbola tsy haiko fotsy volo mikabary apetraka dia afaka atsangany olona dia mitsangana apetraky ny olona manaraka zay tsy haiko manaraka sy tiany olona tsy haiko zany ka tsy mahay an'izany mbola tsy hainiko misy. Fotsy volo tsy mahay mikabary mipetraka atsangany olona dia mitsangana apetraky ny olona. Mitsangana apetraky ny olona dia mipetraka atsangana
mety hoe ina zao ny hevitra izay le oabola nzay ve tsy fantatra zany tena ohatra mbola tsy mahinenina mihitsy zao azafady indrindra ny hevitra zay zany olona mikabary amin'ny ohatra ny fanambadiana ohatraohatra zany tsy maintsy ataony zay atafavoakan'le kabary satria tokony tsy kabary rehefa tsy mahay mikabary fotsivolo tsy mahay mikabary ka mipetraka atsangany olona mitsangana apetraky ny olona entina ilazana olo iray tokony anana toerana eo amin'ny fiarahamonina nefa tsy manana ny traikefa ho amin'izany ka lasa ataon'ny olona tsinitsininy izay ilay hoe fotsivolo endrika ilay hoe efa manana traikefa manana tokony maizy azy kanefa tsy mahay mikabary noho izany dia raha sendra mba hatsangan'ny olona tsy asain'ny olona mipetraka tampoka ary raha sendra apetraky ny olona dia asain'ny olona mitsangana noho izay hoe severina fa tokony ahikabary izay izy fotsivolo tsy mahay mikabary mipetraka atsangan'ny olona mitsangana apetraky ny olona izay indray ny oabolana tsara ho fantatra atao anatin'ny hoianao ary andao hijery sary hafakely tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro Lexi vao mandray ianao dia tia fomba fanorana hafakely amin'ny alalan'ny afo izay indray no zarena amintsika atao anatin'ny vaovao hafakely teratany Egyptiana no isan'ny tompo-kevitra tamin'ity teknika iray ity ndenga ho jerena ny sary teknika hafakely ary tsy mbola fahita manerana izao tontolo izao ny fomba fanorana ity lehilahy teratany Egyptiana ity Abdelrahim Saïd no anarany ary technique de la serviette ardente no iantsony azy io misy dingana maromaro mihitsy ny fanorana eto isantaran'izany ny fanorana amin'ny alalan'ny menaka kamomille izay manampy amin'ny fikorinan'ny rà aorian'izay dia apetrany ambon'ilay servieta andamosin'ilay olona kosa ny boaty kely maromaro ary arehiny amin'izay ny afo rehefa izay dia rakofan'ny servieta feno alcool ny lamosin'ilay olona ary dia dorany indray avelan'ny rehetra eo mandritry ny iray minitra vao vonono ny afo raha ny fanazavany dia fomba fanorana tamin'ny andron'ny pharaon izy io izay nohavoziny nambarany fa ny fitrohany ny vatana ilay hafanana no manalefaka ny fanaintainany amin'ny vatana sy ny osatra ka isan'ny mampandaitra ary mampahomby ity teknika hafakely ity mahatsiaro hafabizana sy miavamiavana avokoa noho izany ireo olona rehetra mandalo ato aminy tanam-piandohana no somary natahotra sy niaiany ny olona mahita ilay afo andamosiny fa rehefa nahita ny vokatsoa azo avy aminy kosa dia tamana raha ny fanazavany Abdellatrany izay endrika fanorana izay ary atenaina fa nitondra zava-baovao atsika indray koa iny sary hafakely iny mamarana fotoana isika ary mialohan'ny amarana izany dia ny zara-pandaharana météo no andeha ho jerena Paperline, le choix de votre succès. tozandray ary ny endriky ny vinany toetriny andro ho an'ny tontolo ny alakamisy fa 20 ny volana septambra ho avy izao any faritry Tianady efa nimo raha nasomy masoandro ny sava kosa dia izy ny erika izay andrasana sy vinavinaina any amin'iny reny faritry iny amin'iny mety atao vovonana iny ary andidina ny 20 hatrany 23 degré ny maripana any antoerana any faritra andrefana indray avaratra andrefana moa izany Boeny Sofia ary melaky sy Facebook dia fandibasana raha ohatra sy masoandro amin'ny ankapobeny eo amin'ny 13 hatrany amin'ny 10 degré ny maripana andrasana any amin'ireo faritra ireo aty amin'ny ilany atsinanana indray no hijerevantsika endrika toetry ny andro somary andrasa herika no ao anaranjorofo ao raha toka ibalika masoandro atsinanana ary izy andiandraona vitsy no ibara ihany koa ao laotra mangoro ao efa nimby amin'ny
masoandro izany sy 1 hatrany 3 degré ny maripana andrasana any antoerana ary eto voatany indray eto ny Naramanga sy Bongolava no ifambiasana rahona somasantra toka isy erika manify avakina karatra sy any Itasiany andidina ny 12 hatrany 13 degré ny maripana andrasana any antoerana raha hoan'ny faritry Moromany manjatra ambony ary Iorombe iny kosa dia isany ny fambiasana rahona somasoandro ho an'ny fativafity finany tsy mandrefana manjatra ambony ary Iorombe fa ao Moromany no misy erika manify izay andrasany mandidina ny 12 degré ny maripana ao hatrany amin'ny 17 degré sy 20 degré hatrany izay maripana izay ho an'ny ao faritany Fianarantsoa any faritany Toliary izay ahitana ny faritry Menabe Androy ary tsy mandrefana ary anosy dia fandimby ny rahona somasoandro amin'ny ankapobeny ibalika tanteraka ny andro andidina ny 9 hatrany amin'ny 15 degré mihitsy ny maripana andrasana any antoerana miposaka amin'ny 10 ora mahery raika amin'ny 70 minitra ny masoandro ary milendika amin'ny 10 ora mahery 10 minitra naray fanampy-fampitambavao avy amin'ny filan-kevitra minisitra kosa isika izao ariva izao ankoatrin'ireo fanoizana ny asam-panjakana izay ho adiadina sy ho fakafakaina amintsika anatin'ny vaovao niaraka misy izao dia tsara ny mampafantatra avy hatrany ny fanendrena ireo masoivo izay voateritry tamin'ity takariva ity anisan'izany andriamatoa Radjonson Olivier Hugues Ridza izay voateritry masoivon'ny Madagasikara miasa sy monina eo anivon'ny Repoblika Frantsay ary ny fanendrena ramatoa Yvette Sila izay voateritry masovon'ny firenena amin'ny solitena ny fitotana maharitra Madagasikara anivon'ny UNESCO ao Paris ary ihany koa ny fanendrena andriamatoa Albert Camille Vital masoivon'ny Madagasikara miasa sy monina any amin'ny Repoblika ny Maurice ary farany andriamatoa Jean-Omer Berzik dia voateritry masoivon'ny Madagasikara miasa sy monina any amin'ny fanjakan'ny Belzika sady solitena maharitra ao amin'ny vondrona européenne ao Bruxelles ho adiaditsika fakafakana avokoa izany vaovao izany koa dia mamy fotoananao izahay ho amin'ny rapitso ao anatin'ny logité aza misaraka aminay eto amin'ny Jumina fantoehatrany anefa ny fandarana isaorana ianao niaraka hatraminay hatramin'ny fiafarany veloma tompoko mandrapitafindray ary tompoko. Malagasy nanotra ho anao teo bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao nettoie ity vera tsara kokoa ny poziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mitsahatra mikasika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fambiazanao. Efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be.